lalàna izy teny lalàna mamaritra sy mametraka ny fitsipika momba an'izy io. Faritantsika amin'ny fomba tsotsotra dia vanim-potoana fandraisana fepetra manokana amerenana amin'nylaony sy ametrahana fepetra hiarovana ny firenena sy ny vahoaka eo anoloana tranga manokana. Ilay etat d'urgence sanitaire zany a dia ao anatin'io etat d'urgence io mihitsy fa mahakasika ny fepetra raisina mba hiarovana sy amerenana ny fahasalamam-bahoaka amin'nylaony. Anatin'io etat d'urgence io dia misy fepetra maromaro tsy araky ny tsy mitovy amin'ny vanim-potoana mahazatra za raisiny ny fanjakana. Mampiavaka ny état d'urgence amin'ny situation d'exception hafa, nareo ihany moa fa misy ny situation d'exception hafa natranga manokana ankoatra ny état d'urgence dia ilay antsoina hoe état de nécessité nationale sy ny loi martiale. Ny mampiavaka anazy dia ny état d'urgence dia anatina vanim-potoana fohifohy kokoa no anatanterahan'ny fanjakana sy ananan'ny filoham-pirenena fahefana manokana. Manana fahefana manokana ny filoham-pirenena ao anatin'io état d'urgence io a. Anisan'izany ny fahafahany mandray dite tsy volana, zany hoe misolon'ny asan'ny fahefana mpanao lalàna izy zany a. Azony atao ihany koa ny mametraka ny antsoina hoe couvre-feu na ny famerina fivezivezen'ny olona amina ora voafetra. Azony atao ihany koa ny fanaraha-maso ny fitaovam-piadiana sy ny fivezivezen'ny fitaovam-piadiana eto amin'ny tany repoblika. Anisan'izay fa maromaro a ny fahefan'ny filo izay antsoina amin'ny teny frantsay hoe pouvoir spéciaux ao anatin'io état d'urgence io. Voafetra ny fahafahan'ny olona noho ny lay fiarovana ny firenena sy ny fiarovana ny aim-bahoaka. Isan'ny fepetra ao anatin'ny état d'urgence lay antsoina amin'ny teny frantsay hoe réquisition na fanerena olona anatanteraka aza manandraikitra anankiray, antsoina amin'ny teny frantsay hoe réquisition de service a. Ao anatin'izay koa ny antsoina hoe réquisition anabien, zany hoe misy fananana mety hoe fiarakodia ohatra teny amin'ny fanjakana hoe réquisitionne ty fiarakodia anao ty a fa ilaina amin'ny fiarovana ny fahasalaman'ny vahoaka amin'ny fipaparitahan'ny valana aretina na hoe hitondrana olona avy amin'ny hôpitaly satria mety tsy araka ohatra ny moyen eo ampelantanany a anatanterahana an'izany a arakaraky ny voatra ny zava-misy eo. Tsy azon'ny olona atao a ny mandà io réquisition ataon'ny fanjakana io fa dia misy ny sazy arakeloka izay voatondro ny lalàna, misy ihany koa ny fandoavana lamandy raha tahinika na rasana antsika mandà any fanerena ataon'ny fanjakana io a ny olom-pirenena anankiray. État d'urgence sanitaire moa ny resahana eto dia 5 andro izay ny voalazan'ny lalàna fa azo avaozina 5 andro arakaraky ny faharetan'ilay tranga manahirana na ireo tranga mety manontohana ny filaminam-bahoaka sy ny fiainam-bahoaka le vanim-potoana anatanterahana azy io. Ny état de nécessité nationale sy ny loi martiale dia 3 volana azo avaozina ny faharetany.